Avaliana trano no iarabanantsika ny tokantrano manaraka tapaka ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra TV Plus Madagasikara ary manasatria ihany koa anaraka izao fotoana ny fampalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Ny tena fitiavana ataony moa miaraka aminao amin'ity androany ity, miarabanao fitiavana. Miarabanao Njakandriamahery ary ampitiavana ihany koa no itsidihana ny tokantranontsika tomboky vavy sy tomboky lahy anatin'izao vaovao amin'ny fiteny malagasy mivantana izao. Ireo lohateny mbaovao tapany voalohany ary anisan'ny vahiny manokana tamin'ny fionana atampon'ny COP28 fitanterahana any Dubai ny filoha voafidiny mbahoaka indray Andry Rajoelina. Ny Sesilandy nandritra izany ihany koa ny fiarabana sy firanintsoa ny filoha izay voafidiny vahoaka. Anisan'izany ny sekretera jeneralin'ny firenena mikambana, ny filohan'ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana ary ny sekretera jeneralin'ny OIF. Nanao fifonana faobe ny fikambana ny teraka androy eto Madagasikara ho an'ny kolonel Michael Randrianirina izay voatazona any Amponja Vontsomaika amin'izao fotoana izao no ny raratika sana fanongana mpanjakana. Mangataka fifonana ihany koa izy ireo ho an'ny fikambana ny mpianatra amin'ny anjery manontolo ao Toliara manoloanany fanambarana nataon'izy ireo manome fepotoana ho an'ny fanjakana amoahana ny kolonely. Anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany, ny verina indray ny fitrandrahana volamena tsy nahazoana lalana ao amin'ny renirano'ny Kamoro ao amin'ny kommune Marokoro distrika Manangatanana. Efa nisy nisika fampitsarana ny fitrandrahana volamena amin'ny renirano'ny Kamoro saingy noho ity renirano ity manankarena volamena dia nisy hatrany ireo fitrandrahana tsy ara-dalàna. Ary farany toyny amin'ny vanimpotoana manakaiky fety toy izao miakatra ny vidinentana ilaina amin'ny fiainana andavanandro sasany raha ny hita eny amin'ny tsena eto andrenivohitra sy ny manodidina lasa 5000 ariary ny kilaon'ny siramamy fotsy sy ratoka 5700 ariary izany teo alohana izany ary maro ihany koa ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro nahitana fidinany ny vidiny. Any ivelany ary anisan'ny vahiny manokana tamin'ny fiaonana an-tampony COP28 atao any Dubai amin'ity taona ity ny filoha voafidy indray Andry Rajoelina. Nandresy tany an-toerana moa ireo mpitondra ambony maneran-tany ary ny sesy lany nandritra izany ihany koa ny fiarabana sy firarintso ny filoha voafidy vaovao. Anisan'izany ny sekretera jeneralin'ny firenena mikambana, ny filohan'ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana, ny sekretera jeneralin'ny OIF, ny filohan'ny Etats-Unis, ny filohan'ny Angola izay filohan'ny SADC ihany koa, ny filohan'ny Nosy Komoro ary tsy latsaka izany, ny filohan'ny vondrona afrikanina teo ihany koa, ny filohan'ny Senegal, ny filohan'ny Brésil, ny filohan'ny Seychelles, ny filohan'ny Komoro ary ny filoha lefitry ny Côte d'Ivoire izay nandray fitenenana. Ny filoha vaovao nandritry ny fanatrehana ny COP28 noho ny tsy mbola fahavitany ny fianianana araka ny voalaza ny 2020 ao amin'ny lalam-panorenana. Ny filohan'ny antenimierandola Nicolas Rabemananjara moa no nitarika ny delegasiona nandritry ny COP28. Gracia Andretitoerana Kotomena. Mitohy vakana ny fiarabana iraisam-pirenena ho an'ny filoham-pirenena voafidy indray Andry Rajoelina. Anisan'ny vahiny manokana tamin'ny fionambe COP28 tany Dubai izy ka nanararoatra ny araba azy ireo tomponandraiky mpanjakanambony sy iraisam-pirenena. Teny an-toerana nitarika ny delegasiona ny filohan'ny antenimierandolona Nicolas Rabemananjara nioana tamin'ireo tomponandraiky mpanjakanambony sy iraisam-pirenena sasany. Marihina fa tsy nandray fitenenana ny filoha vaovao Andry Rajoelina nandritra ny lanonana fa nanatrika fotsinony tsy mbola fahavitany ny fianianana ka mbola tsy afaka manao ny asany ara-dalàna araka ny voalazany 2020 ao amin'ny lalam-panorenana. Ny filohan'ny antenimierandoholona Nicolas Rabemananjara no lehibe nitarika ny delegasiona araka ny lalam-panorenana. Nanamafy am-bava ireo olo-manakaja iraisam-pirenena fa hitan'izy ireo ny fankatoavana avy amin'ny fikambanana sy vondrona iraisam-pirenena tamin'ny nahavoafidy azy indray taorian'ny zotram-pividianana izay natao tao anatin'ny fanajana ny fenitra demokratika sy ampilaminana izay ohatra tokony alay tahaka ireo firenena eto amin'ny kantinanta afrikanina. Ny rarisoa azy ireo mpitondra ambony ary manentana ny fitohizana ny fiara-miasa. Tout d'abord,
Je salue le président André Rajoelina, que je félicite pour sa brillante victoire. Et je félicite également le peuple malgache. But let me, on this Africa Day, first of all, start by congratulating our brother from Madagascar, President Rajoel, who is the only president elect in our hall today, and we want to congratulate you, our dear brother from the Indian Ocean. We want to say the Indian Ocean will continue to work together, and we'll be there on the 16th to support you. Permettez-moi de saisir cette occasion pour féliciter notre frère Rajoelina d'avoir été élu à Madagascar dernièrement. Mais nos félicitations vont aussi au pays Madagascar, le pays voisin, pour les réussites de ce scrutin dans un cadre serein et de sécurité. Monsieur Rajoelina, vous nous avez donné une très belle leçon parce que les changements anticonstitutionnels qu'on est en train de vivre en Afrique, on doit les bannir. Donc votre réussite est une très belle leçon pour rehausser l'Afrique et redorer l'Afrique que nous voulons et que nous estimons. Nandefa ny fiarahabana ho an'ny filoha voafidy ihany koa ny filohan'ny Etazonia, Joe Biden, tamin'ny alalan'ny mpitondra teny departementam-panjakana tamin'ny nahalan'ny filoha vao indray an'i Andry Rajoelina. Les États-Unis félicitent le peuple malgache pour avoir exercé ses droits civils et politiques lors des élections présidentielles du 16 novembre à Madagascar. Les États-Unis réaffirment leur engagement à travailler en coopération avec le président élu Andry Rajoelina, le gouvernement ainsi que le peuple malgache pour le développement du pays et toujours en faveur du respect des droits humains de chaque individu. Niresaka tamin'ny sekretera general ny fikambanana iraisam-pirenena, ny frankofonia ihany koa i Andry Rajoelina, ny OIF izay anisany nanosony ny fanambarana gazety, ny raisany masoivony izay milaza ho prendre acte ny vokam-pifidianana filoham-pirenena, fomba diplomatika izay manaiky ny didim-pitsarana any amin'ny vata fanjatsaham-bato. Lors de la rencontre avec le président réélu Andry Rajoelina, nous avons fait un point sur le déroulement dans un climat apaisé des élections présidentielles à Madagascar et la poursuite de la coopération avec l'OIF, notamment dans son accompagnement dans les futures élections législatives et communales. Nisabutsko Sainarendra Modi, Premier ministre End, nanao ny fiarahabana tamin'ny alalan'ny Twitter, nilaza fa End dia manantena ny hiara hiasa akaiky amin'ny filoha voafidy indray mba hanamafisana kokoa ny fiaramiasa End Madagasikara ary ny vina sagara. Pravind Kumar, Premier ministre ny Repoblikan'i Maurice, dia tsy latsa-danja tamin'ny fiarahabana azy. Je vous félicite chaleureusement pour votre élection qui témoigne de la confiance placée en vous par le peuple malgache pour le guider sur la route de la stabilité et de la continuité pour le progrès de Madagascar. Iverina eto an-toerana isika ary mbola anatin'izay lafiny politika izay atrany. Tsy tafiditra ao anatin'ny fandaharam-potoana mandritra ny fivoriana ara-potoana faharoa eny anivon'ny antenimiera roatonta ny fihaonana amin'ny governemanta. Takin'ny solombam-bahoaka ny fihaonana mivantana amin'ny governemanta izay voafatrina lapanorenana raha ny loharanom-baovao tsy ilaina intsony anefa ny fihaonana amin'ny solombam-bahoaka sy ny governemanta ho ny prime ministra araka ny loharanom-baovao atrany. Anisan'ny takin'ny solombam-bahoaka fihaonana ny anaovana jeritodika ny lesoka tamin'ny fifidianana filoham-pirenena, eo ihany koa ny anaovana jeritodika ny fampanantenana tsy mbola vita nandritra ny dimy taona voalohany fitondrany Andry Rajoelina ho ny solombam-bahoaka. Sorabarjona. Roa herinandro sisa dia ifarana ny fivoriana ara-potoana faharoa eny amin'ny antenimiera roantonto. Raha ho an'ny antenimieran-doholona dia amin'ny tsy herinandro ity no andaniana na eo anivon'ny asam-bomiera na amin'ny fivoriana iarahan'ny loholona ny volavolan-dalàna ifeny tetibolam-panjakana ankapobeny ho an'ny taona 2024. Raha toa ka efa nolaniana ny solombavam-bahoaka tsy nasiam-panitsiana ny herinandro lasa teo ny tetibolam-panjakana ankapobeny 2024. Araka ny voafaritry ny lalàm-panorenana ihany dia misy ny fihaonana mivantana amin'ny mpikambana ao amin'ny governemanta sy ny solombavam-bahoaka ary ny loholona mandritra ny fivoriana ara-potoana faharoa tahaka izao. Tsy voafaritra ao anatin'ny fandaharam-potoana eny amin'ny antenimiera roa anefa io fihaonana io.
Ilaza ihany koa ny Premier Ministra araka ny loharano vaovao fa tsy ilaina intsony ny fionana amin'ny solombavam-bahoaka sy ny lolona araka ny loharano vaovao. Tena ilaina ny fionana mivantana amin'ny governemanta hoy ny solombavam-bahoaka satria fa ny teliny amin'izao no tsy misy ny fionana amin'ny governemanta mandritra ny fivoriana ara-potoana. Betsaka hoy ny solombavam-bahoaka no antony hitakiana ny fionana satria mandritra io fionana io no iresana ny lesoka nandritra ny fividianana filoham-pirenena farany teo sy ny anarenana ny lesoka mandritra ny fiatrehana ny fividianana manaraka. Nisy tamin'ireo fampanantenana nataon'ny filoha Andry Rajoelina ihany koa no nisy tsy tanteraka ary fotoana izao ahafahana manao jery totoka ireo asa fanamboarana ho an'ny fampandrosoana hoy ireo solombavam-bahoaka. Andrasana arak'izany, raha tena tsy hisy intsony ny fionan'ny governemanta sy ny antenimiera ro antota amin'izao ankatoky ny fiafarany ny fivoriana ara-potoana faharoa izao. Raha ny fantatra mantsy dia ny 15 desambra no ifarana ny fivoriana ara-potoana faharoa eny amin'ny antenimieran-doholona sy ny antenimieram-pirenena. Mbola mizay lafin'ny politika izay hatrany, nanao fifonana VOA ny fikambanana niteraka androy eto Madagasikara ho an'ny kolonely Michael Randrianirina izay voatazona any am-ponja Vonjimaika amin'izao fotoana izao no ny raharaha fikasana fanongana mpanjakana. Mangataka fifonana ihany koa izy ireo ho an'ny fikambanana ny mpianatra amin'ny anjery manontolo Toliara manoloana ny fanambarana nataon'izy ireo mamia fe-potoana ho an'ny fanjakana amoahana n'io kolonely io. Fanazavana. Manoloana ny tranga fitazomana Vonjimaika ny kolonely Randrianirina Michael dia ambarana eto fa zanakay nateraka izy. Izay indrindra no mahatonga anay ray aman-dreny niteraka azy mijoro mangataka ny fahatsoram-ponao raha sanatria ka nisy ny fahadisoana nataony. Ny momba ny fanambarana izay nataon'ireo zanakay eny amin'ny anjery manontolo ao Toliara ihany koa dia ibaboanay izany satria zanak' izy ireo ary miangavy ianao hamela eloko ary ireo amin'ny maha ray aman-dreny ny malagasy rehetra anao. Dia manamafy ny fangatahana ny fahatsoram-ponao izahay ray aman-dreny avy any amin'ny faritra Androy momba an'ny kolonely Randrianirina Michael izay zandrinao ary isan'ireo vatona sontry ny tany avy any atsimo. Eo amin'ny lafin'ny toekarena kosa indray ny verina indray ny fitrandrahana volamena tsy nazona alalana ao amin'ny renirano ny Kamoro ao amin'ny kommunea Marokoro distrika ny Mahefa Tanàna. Efa nisy ny hetsika fampitsarana ny fitrandrahana volamena amin'ny renirano ny Kamoro saingy no ity renirano ity manankarena volamena dia misy hetrany ny fitrandrahana tsy ara-dalàna mampiasa fitaovana ary fomba tsy nahazoana lalana ireo mpitrandraka ary amin'ny toerana lavitra sisy ara-dalàna no tena iasany. Taoriany ny fidininay fotony tanterahany ny tompony andraikitra isanambaratonga ny hinotariany ny ministerany harenan-kibon'ny tany sy ny loharano stratejika teratany vahiny ampolo no voasambotra tao amin'ny toerana efa mandeha amin'izao ny fanadihadiana ahitana ireo ato mikiotrika izao fitrandrahana tsy ara-dalàna izao sy famongorona ny tambazotra mifandraika amin'izany hiaraka ny fanampanazavana entsiny mamitiny andrembolona amintsika. Mahasarotra ny fanenjehana ireo mpitrandraka volamena tsy manara-dalàna amin'ny renirano ny Kamoro amin'ny kommuna Marokoro distrika Maheva Tanàna ny alavany ity renirano ity mirefetra any amin'ny 10 kilometatra ny alavany ary manankarena volamena saingy sarodalana sy tena lavitra ary sarotra ny fandehanana any aminy. Anisan'ny antony mahatonga ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna manararoatra manao fitrandrahana izany hoy ny ministeran'ny harenan-kibon'ny tany sy ny loharano karena stratejika. Efa misy ny hetsika goavana natao nandravana tambazotra mpitrandraka tsy ara-dalàna tamin'ny renirano io ary efa nisy ireo voasambotra teo aloha. Nisy indray anefa ny fitaraina voaray ny amin'ny fisiny fitrandrahana amin'ny alalan'ny fampiasana fitaovana ary fomba izay tsy mitondra tombontsoa ho an'ny mponina ny fotony akory. Tonga le fanjakana zay nandandainay zany satria efa ela de ela izahay vahoaka aty zany no ataoko hoe anatin'ny taintaina lehibe zany no iainanay ity satria le harena zay iainanay aty vahoaka aty zany de ohatra ny lasan'ny reto vahiny reto amin'ny fitaovana zay goavana de goavana zay trandrahan'ny reto olona reto le harenanay ity nefa hatramin'izao nefany tsy mba misy zavatra mba azonay vahoaka aty. Nijery ny zava-misy no antony anaova ministerina renan-kibon'ny tany sy ny loharanon-karena stratejika Fohibe
ni fiteleava ni saparch de IRMRS mazang si bama mai vatanana bemidna tany antoerana ni faranirnandro teo mbola tratra tao antoerana ireo mpitrandraka teratany vahiny sy ny fitaovana ampiasainy ary rehefa tonga teto izay manadiady dia teratany vahiny amampolony no tafiditra ao anatin'izany marina fa tsy voavoalohany no nisian'ny fitarahana toy izao tato amin'ity toerana ity tany amin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo no voalohany dia efa miraisiny ministera ny andraikitra mbola nisy ihany koa tatia oriana fanindroana dia efa nandray andraikitra ihany koa ny ministera ary zao a mbola misy fiaraina fanotelona dia zao tonga midina ty fotony zao a mametraka ny fanjakana tsara tantana ny ministera anaovana fampitorana ireo olona voasambotra ary atao ny fampitana ny fitanantsoratra mba hahafahandreo ambaratonga manandrify mandray ny andraikitra sy fepetra araka ny fanampanazavanina tanjona ny tena hitana ireo adoambadika sy amongorana ny tambazotra fanondranona renam-pirenena ntsokosoko hoy ny ministera amin'ny vaovao mahakasika ny fizahantany kosa indray anisan'ny mampitaraina ireo mpizahantany ny olana sy ny tsy fampiny zotra nabakabaka anatiny eto madagasikara malona izay indrindra no tsy maintsy anatenterana ny ezaka sy ny fifampiresahana mba anatsarana sy ampitombonina ny zotra nabakabaka anatiny afaka hitondra ny mpizahantany ho intaren'ny kabinetra ny ministera ny fizahantany amin'ny tisy volana ity no tokony ho efa ho hitataratra izany indrindra amin'n'izao volana desambra mabe mpizahantany mifamezivezy izany azo lazaina fa ny atsara ny sehatra ny fizahantany tamin'ity taona ity raha nampitahina tamin'ny tondasa ary ny tombo ihany koa ny fodravitrasa fandraisam-bahiny manaraka ny fenitra andraisana ireo mpizahantany ireo tamin'ny varotra maro sy belana ndre mazava sy fetra andriamananjara no mitaritra antsika izay fanadidiana izay nahatratra sivy alina siraetsy isa ireo mpizahantany tonga hatramin'ny novambra teo teto madagasikara raha ny antontany isa voaray avy amin'ny ministeran'ny fizahantany ny tombo avo roa eny ihany koa ireo mpizahantany tonga teto madagasikara ka nankafy taranja manokana tahaka ny kaito sarfa tany antsiranana azo lazaina fa ny atsara ny sehatry ny fizahantany tamin'ity taona ity raha nampitahina tamin'ny tondasa ary ny tombo ihany koa ny foto-drafitra safandraisam-bahiny manaraka ny fenitra andraisin'ireo mpizahantany ireo tamin'ny faritra maro misy amin'ireo hôtelo nanana taham-pampinoana na taux d'occupation 100%. Azo lazaina fa ny telo amby roapolo sy roa arivo a dia efa ny atsara mihitsy ny fizahantany ny taremarika raha antsika amin'izay zany a dia ny fahatongavan'ny mpizahantany avy any ivelany a manakaiky ny sivy ala sy ray hetsina 190 000 arrivée touristika eo eo raha hatramin'ny volana novembre teo zany a ny mpizahantany tonga tsy saina amin'izay zany ny mpizahantany atao anatiny a ary izay taremarika izay dia hita fa mitovy tsy mifanalavitra tamin'ny 5 folo sy roa arivo zany hoe taorianany COVID-19 efa hita ihany koa fa maromaro ny fanorenana trano fandraisam-bahiny a sy fisokafana orinasa mandraraha momba ny fizahantany ka azo lazaina fa taona tsara amin'ny fizahantany zany a ity taona 3 sy 4 arivo ity manoloana ny fitarainan'ireo mpizahantany momba ny olana sy ny tsy fampiny zotra nabakabaka anatiny eto madagasikara efa mandeha ny fifampiresahana sy ny ezaka mba hahafahana mampitombo ireo zotra anatiny izay isan'ny mampitaraina ny mpizahantany ho ny fanazavana tokony efa hitantaratra izany ezaka izany ny herinandro avy izao raha tonga ny mpizahantany ka tsy ampy ny sidina dia mety anelingela zany na tsy anatomombana ny fizahantany izany a isika dia miresaka andro manala miaraka amin'ny ministeran'ny fitaterana sy ireo kompanie mpitaterana ijerena vaolana momba izay a dia ny manamora izay zany a dia ny fisin'ny sidina izay tonga avetrany avy any ivelany any amin'ny toerana izahana tany toy izany ohatra ny mosbe izay mandray ny ethiopian airlines na ny airlink ny air austral izay mampifitoy avetrany a ny nosoravavy ohatra ny la réunion sy ireo toerana izay andraisana mpizahantany a fa ho an'ireo toerana izay tsy maintsy mainga avy eto Antananarivo a dia isy ny ezaka fampitombona sidina mandritry ny haute saison tafiditra ao anatin'izany volana desambra na ny jolay hatramin'ny oktobra izay mitombo ny mpizahantany dia tokony hitantsika zany a izay ezaka izay a ao anatin'ny herinandro vitsivitsy a fa dia misy ny fijerena izay manokana mikasika ilay fanisana ny mpisehatra ao anatin'ny fizahantany kosa raha nitarehy marika nivoaka 5 sy 5 ireo mpandraharaha efa nisoratra anarana treto ka ny 2 amin'izy ireo dia
any amin'ny fandraisam-bahiny mbola mitoyatra ny fanisana sy ny fanentanan'ireo mpisehatra hiditra ao anatin'ny plateforme d'autorecensement ity amin'ny volana janoary kosa dia hisy ny fitsiriana atao amin'ireo mpisehatra izay tsy mbola tafiditra ao ka anasokajiana azy ireo ho manara-dalàna na tsy. Iverina any Dubai mandritra ny COP 28 kosa indray ny vavoantsika manaraka noho ny finiavan'ny fitondrana malagasy ny tarihan'ny filoha Andry Rajoel na teo aza ny tsy fampinny oentimana dia tsy nitsahatra nanamafy ny fandraisana anjara tamin'ny ady amin'ny fivavahan'ny toetrandro Madagasikara hoy ny minitry ny tontolo iainana viana Marie Orlea. Isany mizaka ny vokatra tsy ny fivavahan'ny toetrandro Madagasikara amin'ny fitombony amafin'ireo rivodoza sy ny haitany isantaona izay mitarika amin'ny fitombony fifindramonina isantaona sy ny famoizana hain'olona maro. Tsy tokony hisintsony ny andrasoandraso amin'ny fandraisana fepetra hiatrehana ny fivavahan'ny toetrandro maneran-tany hoy ny minisitry ny tontolo iainana Viana Marie Orlea omaly nandritrany Madagasikara Day. Fifampizarana traikefa teo amin'ireo mpisehatra malagasy na vahiny mahakasika ny ady amin'ny fivavahan'ny toetrandro fanasokadinana ny dingana vita Madagasikara amin'ny ady amin'ny fivavahan'ny toetrandro fanamafisana ny fiaramiasa amin'ireo firenena hafa sy ireo mpianamombona antoka ireo no nivoatra nandritry ny Madagasikara Day izay nitanterahana tao amin'ny pavillon Madagasikara COP 28 tao Dubai omaly alahady 3 desambra. Voalohany amin'ny tantaran'i Madagasikara araka ny teneniko tamin'ny maly izay tamin'ny fandalova Andriamatoa filoham-pirenenan'i Madagasikara Andriamatoa Andrinirina Rajoelina ny fisiany izao pavillon Madagasikara izao ary tiako ny manambara eto fa izy dia anisany ny lidea nitarika mihitsiny a fantatsika fa matoana maro izy a no miady ny anjara toeran'i Madagasikara rehefa tonga ny COP ary tiako mampafantatra antsika fa izy anisany teny hoe amin'ny ho avy isika tamin'ny taona lasa moa izy niteny an'izany hoe tsara raha manana pavillon Madagasikara ahafahan'ireo olona rehetrarehetra ny malagasy rehetrarehetra miona amin'ny toerana iray a mba ahafahana mifanakalohevitra ahafahana mifampizara rotrekefy ary mba ho honneur an'ny Madagasikara ihany koa ny fisiana zavatra mijoro mba ahafantaran'ny olona hoe aika i Madagasikara zany a dia manana ny maha izy azy ihany koa amin'ny lafiny iraisam-pirenena. Nataon'ny fanjakana malagasy laharam-pahamehana amin'ny fanatsarana fitantanana ny rano azahoany daolobe rano fisotro matio indrindra ireo vehivavy sy ny ankizy mifantoka amin'ny olana fototra toy ny ady amin'ny tsy fampianara-tsakafo sy ny ady amin'ny fanotrana ihany koa ireo laharam-pahamehana. Nampitomboina ny fampiasam-bola teo amin'ny sehatry ny fambolena nafainganina ny fampiroborobona ny angovo azo avaozina eto Madagasikara na eo aza ny tsy fampiny ny oentimanana dia tsy nitsahatra nanamafy ny fandraisana anjara amin'ny ady amin'ny fivavahan'ny toetrandro i Madagasikara hoy ny minitry ny tontolo iainana Viana Marie Orlea nandritra ny hetsika Madagasikara Day tanterahana tao Dubai omaly alahady. Nitarika ny hetsika Madagasikara Day ramatoa ministra Viana Marie Orlea ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy. Ary verina eto an-tanondrazana isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity toy ny vanim-potoana manakaiky ny fety tahaka izao miakatra ny vidiny entina ilaina amin'ny fiainana andavanandro sasany raha ny hita eny an-tsena eto andrenivohitra sy ny manodidina. Anisany nahitana sy fiakaram-bidy izay ny karazana siramamy rehetra tafakatra 5000 ariary ny kilao ny siramamy fotsy raha toka 5700 ariary teo aloha na izany aza maro ihany koa ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro nahitana fianana ny vidiny anisan'izany ny menaka ny hena 5800 ariary ny litatra ny menaka mihidy raha toka 7000 ariary ny litatra teo aloha ny hidina torak'izany ihany koa ny menaka vidinina antsinjarany araka ny tatitry ny varotra atrany antra raha lalarosoa Omega Aranefitson. Maro toerana ny vidin'ny ankamaroany ny karazam-bary amin'izao fotoana izao raha toka hitana fiakarana izany isataona amin'ny vanim-potoana toy izao. Ny makalika sy ny dista zao nahitana fidinany 20 isaky ny kilao raha teo aloha izy 5700 dia zao efa 7700 izy amin'izao isataona izy miakatra miakatra fa tamin'ity izany izy azo lazaina teo io foana fa tsy dia misy fiakarana mangina be ny tsena izay mahatonga an'ilay vary tsy miakatra izany fa mangina be ilay tsena. Miakatra kosa ny vidin'ny siramamy manodidina ny 200 ariary isaky ny kilao eo izany. Miakatra kely izay ilay siramamy kilao izao 5000 teo aloha izy 700 na eo aza ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny ankabidy misy kosa ireo nahitana fiainana ny vidiny anisan'izany ohatra ny menaka.
caste, dimanzați fal, te va lui Siveri, am frac ronzați fal, talu enzați falari. Aina ian cu nimbula, ia cara ni vid neta na sasan be panzif, am ni van ptona ni fete am tivula na desombra iti, ran fana ienjop farcea ceani. Atunci ce cu se zoro care a zambovau, ni tiera ca acum sa mi-a fati ne nifu ni tambazuce serasere. Ni pezi ni polis pirinena ma pafantat, filazana fi chiaruan. Izm vad retu, de caran, tiera tani indian, mi-a san mazang, ar sam ptatana urna sam sana ireni famatina etana ilenam ni fena na davanan ireni. Naud nizreu netana tom ni urna sanisan, zai ma atata tanem ni asiv lavti sa ari armair. Zititun nalian, katu izon mumbazi. Ilai lela, anaran, sarma, fanapun, rajev, terakani fulme, sivyam fitpul sivanzat siriv. Asafarani, ex-directora safoneri rim mamadzang. Ilai veivavi, anaran, sarma, fanapun, netika, teraka ny 8 novambra 2077 sivanjato serif asafarany gérante société Nosima Mahajang iangaviny izay mahita na malalazy mba hampandreny polisy ekonomika vetrany ny pejy aboaoankiaky mampafantatra nosamborona noho ny fisandohana ho kalanoro ireto tovolahy roa avy any amin'ny distrika anandapa ireto Miantsolona amin'ny finday, sy manao feo hafahafa izy ireo, ary milaza ho kalanoro, afaka mampitombo vola. Maro ireo olona voafitaka izy ireo, ka very vola, nosamborin'ny fokon'olona, ary nogiazan'izy ireo tamin'ity azo ity aloha ny tongony, mandra-patonga ny manam-pahefana. Ny pejy vaovao mivantana mampafantatra, karana vavy iray teny ambony moto, No voatifitra teo amin'ny lohany ny maraina teo teny namontana. Jolay efatra ny nanao fanafihana raha nambaran'ireo nanaty maso. Lafo vao afatanteraka kosa indray tsy amin'ny alalan'ny fidinana an-dalambe sy fanokorotanana ny firenena aseho no atao hoe fitiavan-tanindrazana hoy ny docteur Edmond izay mpitsabo nahitana ny EDN nandritra ny COVID-19 teto amin'ny firenena ho azy dia ny fanamboarana fotodrafitrasa ho an'ny mpitandro ny filaminana tao amboy mafana ao amin'ny distrika ny fandriana no nampisehoany ny fitiavan-tanindrazana ny jery ny asa fanamboarana tany an-toerana ny filoham-panjakana nampisolo toerana ny jeneraly ravalomanana richard ary nankasitraka ny fihetsika nataony docteur edmond zo rabartsona efa andalana ny fanamboarana ny fotodrafitrasana orina ho an'ny mpitandro ny filaminana ao amboy mafana ao amin'ny kommunina miarina varatra distrika ny fandriana ny docteur edmond Ilay nanamboatra ny fanafody EDN nandritra ny COVID-19 ny manamboatra ny fotodrafitrasa. Nambarany fa any amin'ny fampandrosoana ny tokony anehoana ny fitiavan-tanindrazana fa tsy amin'ny fidinana an-dalambe. Ny agnamiko koa izany dia ny fahitako ny fahasahirana ny vahoaka tambatiky manangana ary izay fahasahirana amin'izay no nahatonga anahy dia fanahy rehefa nahazo lalana fa afaka magnorona fotodrafitrasa izay darimarino tenako. Tsy ny andro fanampiana fa ry tsy ny andro iadihevitra maro fa avy hatrany tena moka paosy nanangana satria tsyny izay manao no ampiana ka dia fisaorana lehibe ny nahatsirovan'ny fanjakana tena sy ny jandarmeri tena hoe mampiana azonyengany mahodina nyfarina anaty fitoana fina zay rehetra rehetrazay ary faharoa ihany koa fifanomezan-tanana eo fitolohana ty fifandriam-pahaleomana ary izany natao midika hoe tanindrazana fitiavan-tanindrazana fitsanjovana ny taranaka fa tsy mba mitovy amin'ilay hoe dia tanindrazana zay dia andeha hilahatra ny an-dalambe dia tanindrazana zay dia andeha hamorona kongresy manokana hanakorotanana any milamina tsy agny ndray eto moa fa ny tiatanindrazana dia manorona zavatra anankiray hipetraka ho tantara ho amin'ny tanindrazana ny jery ny fizotry ny asa fanamboarana ny filoham-panjakana mpisolo toerana ary nankasitraka ny fihetsika tahaka izao sasany mandeha nankaty manokana
satria mila pahirezina ny olona manao manampy zany. Raha brigade de gendarmerie zany dia tokony anjara ny gendarmerie no manao an'izany a, ary eo amin'ny politikan'ny gendarmerie dia isaky ny commune tokony isy a brigade de gendarmerie. Dia isaorana be dia be moa dokotera efa nanao ampahany be amin'io asa io a, dia hojerynaraky zay azo ataony anampinana azy anitatanteraka an'ilay asa. Zay zany ny anton'ireo voalohany tena nandehanako tatia. Mila fanohanana sy fankahirezana ny olona manana finiavana tahaka izao hoy ny jeneraly Richard Ravalomanana, ary tokony ho alay tahaka ihany koa raha ny nambarany. Fa lany ho filohan'ny ho lavitry ny infirmiera eto Madagasikara i Andriana Arson John raha nivokatra vonjimaika izay nivoaka atao ariny fividianana tanterahan'ireo mpikambana eo anivon'ny ho lavitra. Mitarika amin'ny salanisa 5020 faingo 100 isanjato amin'izao fotoana izao ny kandida Andriana Arson John hoentitra amin'ny fiarovana ny kor tsy tsapahany any ivelany kandida Andriana Arson John raha ny nambarany hiangataka amin'ny fanjakana ihany koa izy andray infirmiera maro ho vahaolana amin'ny tsy fampiny isan'izy ireo miasa manerina nosy raha ny nambarany hatrany. Mika Andriambola Lazary Fitirako tomandanina. Efa nivoaka ny vokatra vonjimaika amin'ny fifidianana filohan'ny olafitry ny infirmiera nitanterana ny 30 novambra lasa teo manerana amin'ny Madagasikara. Lany io filohan'ny olafitry ny infirmiera eto Madagasikara Andriana Arson John raha nivokatra vonjimaika nivoaka mitarika amin'ny salanisa 5020 faingo 100 isanjato amin'izao fotoana izao ny kandida Andriana Arson John izay nahazo vato 8700 sirivo. Eo amin'ny larana faharoa kosa no misy ny kandida Emy Rakotondrazafy nahazo vato 3.5 izay 20.4 isanjato. Eo amin'ny larana fahatelo kosa no misy ny kandida Ralbera Jerson izay nahazo vato 8.7 izay 8.7 isanjato. Hoentitra amin'ny fiarovana ny kor tsy hitsabahany any ivelany kandida Andriana Arson John raha ny nambarany. Angataka amin'ny fanjakana ihany koa izy andray infirmiera betsaka ho vahaolana amin'ny tsy fampinisan'ireo miasa manerana ny nosy raha ny nambarany. Maro ny mesika tsy maintsy ahita izany ary roso amin'izay tsika izany ny fanovana sy fanatsarana ankora. Anisan'izany ny formation ny infirmiera izay tsy maintsy andraisana fepetra ary erana ny infirmiera rehetra eto Madagasikara. Izany miainga amin'ny infirmiera ny programme de formation fa tsy ny olona ivelany kory no andre amolavola ny programme de formation ny infirmiera eto Madagasikara. Izany hoe izy sivrimbe sy fiantsoana ilay namana infirmiera izy maro ny infirmiera ny nivoaka tamin'ny ekôly ambony maro ny infirmiera manatraika efa amin'izany miainga amin'ny tompony kory ny programme de formation fa tsy ny olona ivelany kory na amolavola ny programme de formation ny infirmiera eto Madagasikara. Eo koa ny fanaraha-maso ny be da be any amin'ny sehatry ny asany tsy manao tsara-dalàna tsy ny olona tsy infirmiera dia misandoka sy manao ny asan'ny infirmiera ary hosarotony izay tsy anaiky an'izany amin'ny zavatra izany satria manimba ny asan'ny infirmiera eto Madagasikara zavatra izany izay olona tokony formé sy manana diplôma tokony manao ny asan'ny infirmiera eto Madagasikara. Raha norme misy eto Madagasikara koa izany infirmiera ray mianjaikitra olona 5000 zay tsy maharaka izany dikan'izany be da be ny infirmiera tsy anasa sy ny raha reny satria dia miantso ny fitondram-panjakana sy ny tompony andraikitra mba hijerena nyireny recrutement nyireny zany ireny mba reny infirmiera manao ny asa sitrapo sy manerana Madagasikara reny mba raisina mpiasam-panjakana satria maro ny poste visitaire amin'ny taona azy izay isaorana fitondram-panjakana miangavy atarandreo fitondram-panjakana mandray ndreo zany reny. Andrasana ny fivoahan'ny vokatra ofisialy ho an'ity fifidianana ny bro vaovaon'ny ho lavitry ny infirmiera ity. Eo amin'ny lafin'ny sosialy izay hatrany sarotra amin'ny olona manana fahasembanana no misehatra amin'ny tontolon'ny asa noho izy ireo vo ikiliky ny mpampiasa. Maro amin'izy ireo nefa no manana traikefa ary maniry ny andray anjara amin'ny asa fampandrosoana. Omaly ny fahatelo ny volana desambra no andro iraisam-pirenena ho an'ireo olona manana fahasembanana ka aloha hevitra tamin'ity taonina ity ny asa mendrika ho an'ny olona manana fahasembanana. Nanambara minitry ny mponina Sofilira Prinsia fa isy ny fanatsarana lalàna mikasika ny izon'ny olona manana fahasembanana ary fanamboarana ny politika mahakasika ny fizakantenan'izy ireo ahafahany mandray anjara amin'ny asa fampandrosoana. Fanazavana. Tsapanay tokoa mantsy ny finiavanareo ifanometanana ho fampandrosoana ny firenena ao anatin'ny fampetsiana ka izany indrindra no mahatonga ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny mponina miezaka hanatsara ny lalàna laharana 7/70 teboka aotra 4/20 tamin'ny 2 febroary
valo amby sivifolo sy sivanjato sy arivo. Mba hifanaraka amin'ny fifanarahana iraisam-pirenena mahakasika ny zonareo manana fahasembanana. Eo ampandrafetana ihany koa amin'izao fotoana izao a ny politika nasionaly ho fampietsiana sy ho fampizakatena ireo olona manana fahasembanana ahafahan'izy ireo hisitraka ny zony mitovy amin'n'olona rehetra. Eto izay dia manentana ny rehetra tsy akanavaka na ny eo anivon'ny fitondram-panjakana. Na ianareo mpandraharaha amin'ny sehatra tsy miankina, na ianareo mpikatroka eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena, na ianareo mpiara-monim-pinantoka, indrindra ianareo fikambanana miahin'ny olona manana fahasembanana mba hifanometanana hijery manokana ny fanohanana sy ny fampiatsiana azy ireo a mba tsy ho vesatry ny fiarahamonina ka ho mpandray anjara feno amin'ny fampandrosoana. Eo amin'ny tontolon'ny asa fanao gazety kosa indray, 70% ny vehivavy mpanao gazety eto Madagasikara no mbola hiara-ny herisetra amin'ny endriny samihafa eo ampanatanterahany ny asany. Mbola tsy maritoerana loatra ny mpanao gazety vehivavy eo amin'ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara hiaran'ny fanavakavahana fanambaniany herisetra ranofo ireo vehivavy mpanao gazety ireo amin'ny fanatanterahana ny asany nahitana izany tranga izany indrindra tamin'iny fotoam-pifidianana iny raha ny fanazavana misy ny fampiofanana omena ireo vehivavy mpanao gazety avy amin'ny orinasa fanaovan-gazety miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana entin'nyrety farany hiadiana amin'ny herisetra mianjady amin'ny hetsyan-daniny ny fanofana ny vehivavy hitarika ady hevitra ara-politika eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety Eliza Herman Rekanefson. Mitombo ireo vehivavy mpanao gazety no mitsoaka an-dalana amin'ny asa iantsoroana vokatr'ireo esetra mianjady aminy ao ampanatanterana ny asany. Endrika maro samihafa no esehoan'ny herisetra tao amin'ireo vehivavy mpanao gazety ireo na avy amin'ny mpiara-miasa anatiny na avy amin'ireo loharanom-baovao. Tafiditra ao anatin'izany ny herisetra ara-nofo, herisetra ara-moraly, fanavakavana amin'ny mahavehivavy, fanambaniana raitra kefa amin'ny mahavehivavy. 70% amin'ireo vehivavy mpanao gazety no hiaran'ny herisetra ka ny amin'ny lafiny fanavakavana eo amin'ny lesin'ny vavy na violence sexiste no tena nahitana fitarainana maro. Kely ny tombontsoa sitran'ny mpanao gazety vehivavy eo amin'ny sehatry ny asa raha ampitaina amin'ireo mpanao gazety lehilahy. Ny betsaka ao anatiny eo aloha dia ny antsontsika hoe violence sexiste na fanavakavahana aminao hoe mahavivavy an'lay mpanao gazety tsy mahazo tombony mihoatra amin'ny lehilahy raha hoe fandanana ohatra. Betsaka ny ao anatin'ny tontolo asa fanaovana gazety fanaovana mission tsy mahazo tombony rehefa ohatra hoe ohatran'izay voalazantsika hoe raha ohatra hoe karazana information mahakasika politika izy a dia voelikirika ny vehivavy na indraindray ihany koa ilay vehivavy manily tena ao anatiny tsy anay izany fa any lehilahy rehefa sehatra ohatran'izao vitsy ny vehivavy misehatra ao anatin'ny tontolon'ny fanatanjahantena traitement na information mahakasika ny fanatanjahantena. Indraindray koa ny vehivavy mety miteny any lehilahy ihany zany na ny lehilahy koa ny hoe na lehilahy ihany zany fa tsy anjarany vehivavy rehefa sehatra ny fanatanjahantena. Dia ireny zany matetika mitranga ao anatiny ao indrindra moa zany a avy amin'ireo source d'information ilay mitatambiny amin'ilay vehivavy mpanao gazety alohany na oriana ny fanomezany vaovao an'le mpanao gazety ireo karazana herisetra tena matetika mitranga. Misy ny fampiofanana ireo vehivavy mpanao gazety, fanaovana fampafantarana sy fahafana miady amin'ny herisetra ankolafiny maro izay mianjady amin'izy ireo ampanatanterana ny asany. Eo ampametrahana sokajy misana ny fitoroana ireo trangana herisetra ihany koa ny eo anivon'ny olavitry ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao ahafana mampianatsy kelikely ny herisetra tao amin'ny vehivavy mpanao gazety izay izana hiarana miasa amin'ny olavitry ny mpisolo vava ihany koa raha ny fanazavana. Ao anatin'ny fotoana izay mandamina miaraka amin'ny olafitra ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao mandrafitra texte na hoe karazana hoe fepetra maromaro ahafahana manao an'izay fitoroan'izay fa ny tena izy aloha izany hoe isy cellule rafitra iray izany eo anivon'ny OGM izay misy olombelona izany eo a andray an'ireo fitoroana ireo. Ny endrika sy ny fomba anaovana ilay fitoroana mbola mpandrafetana azy izay revoalaza hoe ao anatin'ilay texte apetraka izany a hoe inona ny canal ampiasaina ahafahana manao an'izay fitoroana izay a dia ireo no mandinika amin'izay fotoana izay izany a ny hoe atraiza ny tokony atao a manoloana na herisetra iray mitranga ho ana vehivavy manao fitoroana. Aritra efatr'andro nanomboka nihoatra amin'ny alakamisy ity fampiofanana omena ny vehivavy mpanao gazety ity. Tafiditra ao anatin'ny fampiofanana ny fanomezana traikefa ireo mpanao gazety vehivavy
eo amin'ny sehatra ara-politika ahafahan'izy ireo miantsehatra amin'ny fitarihana adihevitra ara-politika. Irosontsika ny vaovao tapatapa mialohany idirantsika amin'ireo vaovao ny fanatanjahantena. Misy ireo mitarika korotana ho amin'ny toerana anaovana terrain sintetika hietsara onenana hoy ny solombavimbahoaka Naivra Olodinina. Nampatsahivany fa rehefa ilain'ny fanjakana ny tany dia tsy maintsy miala ary omena tambiny ireo nampiasany tany. Tsy misy ihany koa ny trano oravana manodidina ny toerana hoy izy. Fa ny filohan'ny Rajoelina mihitsy no teo amin'io kianja io nanambara tamin'ny fomba ofisialy fa ho atao terrain manara-penitra io ary efa mandeha ankehitriny lay tetika asa ao afaka andro fitsifitsy a tsisy volana akory dia ho vita ny terrain sintetika io. Faharo, tsy misy trano asera na tamboho asera eo amin'ny manodidina tsaro fatany voaka ny tsaronenana fa io terrain io kianja efa 50 taona mahery mipetrahana teo io no nalain'ny fanjakana nataony expropriation pour cause d'utilité publique izy aminy hoe tombontsom-bahoaka ary hoendamin'nytsena izay olona na omena sarany a nitsoratra amin'ny tany io efa andanam-panaovana zany ny tompona andraikitra. Noho izany dia tsy tokony horosaina ary tsy tokony ananaiky taritin'olona anakotana ka ho sahirana eo a ny voaka manodidina eo satria misy tonga taty aminay izy ireo laza fa milaza raha matombo laza fa pastera io laza fa mpivavaka io nefa mpanakotana ary ny fahatelo farany tiana marihana dia zao tsy azo anorenana zavatra hafa akoatrany fanaovana sintetika io any terrain sintetika io any io kianja io ka tsy maintsy ho asera ho esorona zay zavatra rehetra malelingelona eo ambonin'io tany io. Vaovao ara-panatanjahantena amin'ny taranja basketball lalaovin'olona telo samy iresy tamin'ny dingana namana Sahatalana avokoa ny ankohoay Sokajilahy sy vavy nandritry ny fiadiana izay ho tompon-dakan'ny Afrika natao tao Egypta ao Mali. Raha varaka izany ny nofinofiny ankohoay Sokajy vehivavy hiatrika ny lalao olimpika amin'ny taona 2024 raha toa ka mbola hiatrika fifaninanana hiadiana ny tapakila amin'ity lalao olimpika ity amin'ny volana jona 2024 ny Sokajy lehilahy Romy Armanana. Tsy voatazo ny ankohoay Sokajy lehilahy ny anaram-boninahitra mahatompon-dakan'ny Afrika azy ireo tamin'ny heritaona satria resy teo amin'ny dingana manasa-dalana izy ireo raha niona tamin'ny Nigeria 70-50 no isan'ny sarahany rontoto na izany azy dia nahavita ny tana larina fahatelo ihany izy ireo rehefa nandresan'ny Algeria tamin'ny 25 teo amin'ny alao fiadiany toerana. Tsara fanomboana ny ankohoay Sokajy lehilahy izay misy ny Liraindriamampionina Riklay Arnol Solondrainy sy Livio Ratiarinarivo tao anatin'ny fifaninana isambondrina satria mipetraka teo amin'ny laharana voalohany izy tao amin'ny vondrona nisy azy rehefa nandresy an'i Kenya tamin'ny 25 sy ny Benin tamin'ny 20. Ny Maroka kosa no nandresy ny ankohoay 20-30 tamin'ny alohan'ny voalohany. Raha ho an'ny Sokajy vehivavy kosa indray dia tsy voatazona ihany koa ny toerana tompon-dakalefitra eto Afrika izay nisy azy ireo satria resin'ny Egypta izay mpapetrahany tamin'ny 2018 ny ekipan'ny Muriel Azaniriny Sidoni Andriamiajaniriny sy Mino Arsou Christian ary Sarobidy Randriataina. Na izany azy dia nizaka nanatsara ny fomba famonom-baolina ny ankohoay Sokajy vehivavy teo amin'ny fiadiana larina fahatelo ka nandresy ny ekipan'ny Uganda tamin'ny 2017. Raha ny fifaninana isamborona kosa no jerena dia fandresena ny sisy no azon'izy ireo manoloana ny Maroka tamin'ny 2010 ary nandavo an'i Benin tamin'ny 10-13. Ny lalao farany kosa voaresy ny Kenya tamin'ny 10-19. Araka izany ho Sokajy vehivavy dia tapitra treto ny nofinofy hanao lalao olimpika amin'ny taona 2028. Mbola manerijika hahafahana mahazo tapakila ho an'ny lalao olimpika 2028 kosa ny Sokajy lehilahy mbola hisy ny fifaninana hatrehan'izy ireo amin'ny volana jona 2028 izay ionan'ireo firenena roa voalohany isaky ny kontinanta ary mbola tafiditra anatin'izany Madagasikara izay mipetraka amin'ny larana faharoa aty Afrika. Sokajy lehilahy tapakila telo amin'ny lalao olimpika 2028 kosa no iadivana amin'ity fifaninanana ity.
Eu am nitaranza bolă kitra cu sa indra și u atau biometrică ni lisan sa oan ni repla la oho anat ni seksion na antan na narivu renvud rani na bara ni flua ni anruan și fe petra isurua na ni alaton yu fana pa kevtra zain rais na yu horan fana zavan ni atkan fi furimbe arapton na anruan ni seksion na tan na narivu renvud cham nitaranza bol na kit. Mikia na rebulasa si arfidar kutmanal num tatam tziki isaifo voise. Fanavozana ho tanterahan'ny seksiona Antananarivo renivohitra eo amin'ny tanàna baolina kitra ny famadihana ho biometrika ny lisansa ho an'ireo mpilalao. Anisany miteraka ny disadisa matetika ny alataona ka ho fisoroana izany izao famadihana ny lisansa ho biometrika izao ho an'ny mpilalaon'ireo kluba mandray anjara ao anatin'ny fifaninanany seksiona Antananarivo renivohitra hoy ny filohany. Anisany nampahafantarina nandritra ny fivoriana ara-potoana ho an'ny seksiona Antananarivo renivohitra io fanovana io. Savatra angeza be ho an'ny seksiona sady tanjona ho anay satria fisorohana an'ireo alataona ny tanjona izahana apresiana amin'ireo kleba hoe ialana ny fangalaratona. Ny lisansa novaina, ny lisansa zany tsy hoe novaina manahoana akory fa ho avadika ho biometria. Ho an'ny seksiona mihitsy zany ny asa amadika an'izay ho biometria fa tsy hiteranay ny ligue na ny fédération satria nanen'ny prolex ny ligue na mbola sahirankirana kely vao tapavoaka. Nefa le izy a tsotratra mihitsy raha ohatra ka hiandrasana fa ny fédération ny amoaka an'izay. Fa ho an'ny section iaraiasa amin'ireo club misy olona efa izahana iarahana miasa koa any amoaka an'izay ho biometria. Zany hoe ny tanjonay zany a amin'ny championnaty tantanana itanany section a fa voatia no manomboka mifimitsa biometrika zay. Io ny lisansa hoentiny ankizy io a mandrapatapitry ny efatoana hitantananay a section. Zany hoe tsy misy lisansa mivahova zany mba hisoroana an'le hoe teraka 2010 izy androany dia amin'ny ataona izy teraka 2012 dia amin'ny efa telo taona manaraka izy teraka 2015 zany hoe lasa manana fôkopi foana zany ankizy io entiny manao an'io compétition io. Nandritra ny fivoriana ara-potoana nanaovana ny tatitra rehetra izay ny teo amin'ny arakasa sy ny arabola. Fivoriana natrehan'ireo mpitantana kluba rehetra sy ny solotena avy amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Amin'ny vaovao ara-panatanjahantena izay hatrany taorian'ny taranja baolina kitra iroso amin'ny fifidianana izay filohan'ny federasiona ihany koa ny filohan'ireo liga ao amin'ny taranja lomano ny 16 desambra ho avy izao no anatanterana ny fivorimbe izay anaovan'ny filohan'ny liga ny latsabato ankoatry ny fifidianana mandray anjara amin'ireo lalao raisam-pirenena hatrany Madagasikara rehefa mitodika sahady amin'ny fiomanana amin'ny fandraisana anjara amin'ny lalao olympika tao any Paris ny taona 2022 fanazavana. Taorian'ny lalaon'ny nosy no efa tokony nanatanterahana ny fifidianana saingy noho ny fiatrehan'ny firenena fifidianana filohan'ny repoblika dia nahemitra izany. Tapaka fa ny 16 desambra no anaovana ny latsabato ho an'ny filohan'ny ligy. Ny 15 novembra teo no nifarana ny fandraisana ny taratasy firotsaha COVID-19. Ahemitra any amin'ny le 16 desambra any ny fifidianana izay ho filohan'ny federasiona malagasy ny taranjalomana. Raha antsika malala nefa amin'ny famino koa mbola misy ny investiture dia ina moa ny fampijerena miaraka amin'ireo liga na mety ho any amin'ny après-midi any zany no atao izy io rehefa vita ny investiture satria mba tsy ataoko hoe anansarotra an'ireo avy any amin'ny liga zay hiakatra dia le sezy aloha efa raikitra fa mety ataontsika any amin'ny après-midi. Raha ny kandida aloha atreto zany a dia efa tokony ho tapitra tamin'ny le 15 desambra ny 15 novembra autant pour la crosse ny fandrotsahana zay ho kandida ao anatin'izany fandrotsahana dossier zany a zay tokony nanaovan'izany dia hitantsika eo moa amin'ny sezy a ahoana ny fandehany satria rehefa tonga ireo lista anaran'ny olon'ireo a tsy maintsy mbola misy a fijerena akaiky miaraka amin'ny ministera sy ny comité olympique malagasy a ny mombamomba ireo a kandida zay irotsaka eritreritra anao an'izany a président ny fédérationa malagasy ny taranjalomana. Ankoatra ny fifidianana mandray anjara amin'ireo lalao iraisam-pirenena trany Madagasikara ary efa mitodika sahady amin'ny fiomanana amin'ny fifandraisana anjara amin'ny lalao olympika atao any Paris ny taona 2022 antenena ny azo na vokatra tsara raha ny fanazavana hatrany. Invitation foana zany no azon'ny taranjalomana dia hatramin'izay manana
Pilmano, anaki rufon tsika manao an'izany azy olympique izany dia izy akizy mandray anjara amin'ny championnat du monde passant de 50 mètres io atreto aloha raha napetraky ny fédération internationale dia ireo no manao ny jeux des îles jeux olympiques ho an'ny taranja lomana menada izy ireo efa mandeha any ny anarany fa ho hitantsika eo ihany satria ny anankiray amin'izy ireo zany iny koa zany a de efa tsara kokoa no mametraka an'izay atsika manana boursera anankiray a any a Thailande amin'izao fotoana izao zay a fitsonjovana fandraisana anjara ny any amin'ny jeux olympiques de atsika zany zao lefa manana mpilomano anankiray ny manaraka fifoanana any a de efa fort probable aloha zany raha ho an'ny vehivavy a de efa io aki io mpilomano io a no misoky tena Madagasikara. Horantsika ry zao ny voambolana. Androany teny hoe mijidina ny voambolana ifankazarana mampiasa azy. Ny hoe mijidina dia mitovy hevitra amin'ny hoe mijoro na koa mijajirika. Amin'ny fiteny frantsay no mahalaza azy dia ny hoe station debout. Ity voambolana ity dia azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezateny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Rehefa mijidina mandritra ny fananganan-tsaina sy firedonana ny hirampirenena dia mila mahitsy tsara na ny tanana na ny tongotra fa tsy azo atao ny mpisaka paosy na ny manambatra tanana na ny vilambilana. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra atao anatin'ity fehezateny manaraka ity. Aleo zoky olona ahazo toerana mipetraka fa malalo ny lohalony raha vao mijidina elabe. Rehefaizay ary ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasainy amin'ny andavanandro ivoambolana hoe mijidina io rehefa amin'ny teny malagasy sy sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagasikara. Andao indray arisika izao hanaraka ny eo arahoe. Jotry ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Orishka Box 3, Antananarivo naby ny pharmacie Pergola. Chine, Tido, Gofrette mikarepoka tsara, chocolat, vanille, fraise, citron, ifandrombahany rehetra. Tido, tsara tsiro, sokobis, gasika tsara. Chine. Nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anoul Tawanao. Moteur. Action. Zazany tena fantatro hoe aniverserainao androany. Aniverserainao androany? Aniverserako androany. Sa mahafantaranao anatsony dia zaho a minina aminao a amin'ny volana sy ny kintana, minina amin'ny rahona, minina amin'ny lanitra rehetrarehetra fa ity anao mandrakizay dia marika izany a dia tia ny kado anao. Tsara maribe a kalaya. Merci, merci, merci Paul. Tsara, tinao. Fa iny aho mariky ny hoe mariky ny fitiavako anao iny e. Ary sahako minina amin'ny volana rehetra izao na ny bozaka na ny kininina rehetrarehetra eto, ny vola na ny kintana. Zaotsika anao selfie. Zaho za tonga dia hita mihitsy tonga dia ty. Wow. Masarytsika tsenao voalohany. Tsara e. Vady izy roa kely. Hinary ty ohatra manatary ty vahoana? Petapetako aloha amin'le dia vany lehana zany kapokapohana vaona le fiara. Manapaka filinina tsy maniva sambatsolona va le anareo ny e? Ny olona ty anaty romantisme dia lasa simba manaraka le loko dia simba le fiara lasa pepolo izy lisy kapokapohana zany akizikely foana nareo. Maninona manaitranaitra olona ohatra zany e? Zahay ao anatin'ny romantisme tsara fifankatiavana neto a dia anao tonga dia manataitra ohatra ny tonga dia mampijanona fo zany ka nareo mitena simba vita ny anamatena bizongozona ena ny aloha amin'ny kapokapohana ndra simba le fananana hoa fiaranao enao ohatra zao ve dia anina fiara tsara tsy io avy dia mahasarotiny anao karaha tsy anao ioko marina fa tsy anahy io fa amin'ny orinasa esako dia zahako ny soferany io dia zazany nokolokolo anazy e mba bebe ma bebe mavakemakamaka 19 tarehafaareo zareo ampiaraka ery ambody azo ery
tena zakambara zany tena roako eto nareo tena zaho antena manina reto sao de manaratara amle sipako no tena marina de taratara mitsy aka taratara ako fa mila jaina zavatsolo fa lalapoma nge sao piaran'olona ve de kikina nareo eto sao de nareo misy fermetira le boky sao ty de kika le zavatsolo feo de zahako amle patroako tsiny aminio mety andraiko sao tia io kapokako miala fotsiny fiainan'olona nareo mampiaraka de andalo eria eria mody azo ery tosotosoko zay ve fa andeha zay aka vao tsazo tenenina dizy misy voateranynosika ako sofiara ny asany tonoko mba ampepesiesta sofiara fa mavelona fa de manjanako tsara bataiko tsara ny asako ariko fakaty toetra tsara malaja ny fanana amin'ny hafa coupe dans la boîte fitavana donia mbola hiaraka aminao anatin'ny songadina ny tena kosa miaraka veloma ho any manaraka ndray veloma ary tompoko tonga soa indray atao anatin'ny songadina hoentinay mitsangatsangana kely isika ao anatin'ity songadina amin'ity androany ity nankalaza ny fahadimy taona ny fomaly ny toeram-pialamboly mankafikabana eny ambomanambola niavaka ny lalonina satria nkoatra ireo kilalao maro samihafa izay mampiavaka azy ireo dia nisy ihany koa ny fanentanana tamin'ny alalan'ny disy ny fampisehoany ny mpanankato malaza nanafana ny sehatra nambara ny tompon'andraikitry ny mankafikabanana fa misokatra ny talata hatramin'ny alahady izy ireo ary vonina anome fafapoatrany ireo mpanjifa rehetra tsy nasaka anareo olona ho tonga marobe teny ambomanambola ny andro somary nanjombona ho maly maraindra nandritra ny fankalazana ny fadimy taona mankafikabanina ity toeram-pialamboly ity izay niavaka amin'ny fanana ny toerana afaka ilalaovana maro na ho an'ny tanora na ho an'ny lehibe isan-kerinandro dia misy vabaovao foana ho atolotra ho antsika mpakafy a ho antsika mpitsangatsangana rehetra tao mankafikabanina amin'izao fahadimotaona izao dia tena sarosarotra ny nanomanana anazy dia ny tolotra ihany koa moa dia vaovao isan'andro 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 dia angambany tsika miditra ao anatiny mahita hoe inona daholo la tena vaovao fa na ny place ipetrahana na nany environnement na ny sarisaro alaina na ny ambiance tao anatiny ny artiste nalaina dia soka nosongadina manokana mihitsiny ny mampiavaka ny mankafikabanina manokana aloha dia fitoerana fitsangatsanganany ankohonana iray manontolo izany hoe tonga dia ny ankohonana rehetra mihitsy ny mahazo ambiance raha vao mankatao mankafikabanina nampiavaka ny omaly ny fanentanana teo amin'ny dimirindra sy ny fisiny mpanakanjo nafana ny lanonana misokatra atrandro ho an'ny olona rehetra maniry itsitika azy ireo ny mankafikabanina manomboka ny taratatra amin'ny alahady ny ora fisokafana tao mankafikabanina ho an'izay tsy afaka na ho tonga ny androany a niaraka tamin'ny androany a dia isaky ny talata izahay no misokatra amin'ny sivy maraina ka hatramin'ny dimy sasany isaky ny talata hatramin'ny alahady a dia misokatra foanafoana izahay amin'ireo ora ireo mankasitraka sika nanaraka ny fampalambavao nasionaly hatramin'ny farany isaky ny alatsinainy toyny mazatra no anarantsika ny vavaparitra ny tena kosa mamy fotoananao amin'ny manaraka indray velomary .